Gasy tia tantara gasy. Voafatotry ny ozona, tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Hovelomin'i Rakoto, faly. Miaraka amin'ny Niravo Sofaniry. Mandray feo, Santa Ratovonarivo. Manida ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Gasy tia tantara gasy. Ay e! Voay aho ah! Zao ve rangahy dia efa manidy tsara sady nareo raboky e! Sa tadiavinareo hatory aty avelany aty zany le bandy? Dia izao ve ianao vao mba mahalala mody e? Fa amin'ny firy moa izao andro izao ry finaritra? Sady amin'io efa mamo indray. Fa inona mihitsy ny ao an-dohanao ity e? Aiza moa izany no nahalalako hoe amin'ny firy izao? Za angaha manana lefa? Ary ianareo angaha ito samy bandy fa aza bambarana ohatran'izao, nareo koa nge tsy azoko mihitsy e! Jerena e! Tonga dia manao botolo miditra fotsiny fa tsy mba misy fanajana na kely ary. Ohatran'ny zaza tsy mibeazina rangaha nareo ka. Reny niteraka no atositosika sy vingavingaina. Mety aza be moral rabô fa aleo an, leo be an. Tsy misy afa-tsy melomelona foana vao mba tonga ny bandy. Aiza ny kaly fa tena ramaka be mihitsy io ramaka. Fa io maso be anao io ve tsy mijery sa atao inona fotsiny io? Sakafo mipetraka tsara eo ambony latabatra eo dia tsy hitan'ny masonao? Oay, ay tokoa moa. Ary aloha avy dia fa tena efa miolanolana mihitsy ny kakana ataoko kibo ato izany. Mazotoa e. Ok Rabofy. Apetraho fotsiny eo ireo vilia ireo rehefa malana ianao. Vonjeo ny fandriana fa tsy hitabataba eraky ny trano hanaitra ny efa matory eo indray. Renao ve izany finaritra? Ok, ok. Ok Rabofy. Fa, fa andraso aloha, andraso. Fa toa anana be lombo be no nataonao loka. Fa nga tsy mba nisy mba tsaratsara? Io ny hitako dia io no nataoko. Sady io rahateo ny azon'ny vola. Tss! Tena anana foana ve Rabofy e? Makaleo be. Tsy nanana angaha ano ihany koa ny anao ano. Ory finaritra. Fa inona ity ataonao ity e? Fa alika sa kisoa ny fiheveranao anah? Izy roa mitambatra. Hum, ndray izany toetranao. Alika sy kisoa kay fiheveranao anah hatramin'izay? Ka ianao manontany dia valiako. Inona le blem? Maninona raha najanona teo fotsiny io rehefa tsy hihinana ianao fa tsy ireo sakafo izay efa nanahirana ahy no natorakao aty amiko aty? Dia mbola tsy te hampiasa hery aminao aho dia mandehana ianao matory ry finaritra. Lasa ianao! Vonjeo malaky ny efitrano misy ny fandriananao. Lasa koa rangahy bandy e! Zaza ratsy taiza! Mba hanao ahoana ary ny fiafaran'itony rehefa any aoriana any? Indrindra rehefa tsy eo intsony ny tena. Izao aza mbola eto aho manao ny ataony izy ka maika fa hoe tsy eo intsony. Hum. Rehefa tsy ho laitra amin'ny bala ny fananarana ve tsy hanarin'ny fiainana eny ihany e? Mbola tsy tonga aminao marina mantsy ry finaritra izany hoe todihana atao sy hiandroana tsiny izany. Zaza mbola tantanana nefa jere sahady dia ditra. Manoatra no reny kamboty ray sy reny ireny mihitsy. Hum, kaiza kaiza ity mody tsy mahay ity ry zoky be anjara a! Oay ity. Ahoana rafinaritra? Hay ve elah ty e? Za ihany razoky e! Saika tsy fantatro fa tsy hoe mody tsy mahita lesy e! Taiza koa mba nisy bandy mbola niavona izany e! Sy ahoana ary izany akamako izany? Ahoana e? Nefa dia hitako tsara mihitsy izao lah fa nahatazana tsara fa mody nitapy vao nifanena tamiko. Sa mailo amin'ny ratsy atao? Inona? O rafinaritra, mailo amin'ny ratsy atao ahoana koa ny an'i tian'lah lazaina e? Fa mitady amiko ve lah zany e? Sa faly fotsiny hanendrikendrika ahy lah io? Hum. Aza aty lesy ny may vava fa mba tsy reviko zany Rafinaritra, tsy reviko zany a! Sao dia heverin'lah raha fa hoe zokibe lah dia hoe adinoko le nanasoketany lah teo imason'ny tale hoe anisan'ny bandy mpifoka sigara tratra tamin'iny aho. Mba namana ihany lesy ialahy fa namana mpamadika sady zokibe tsisy ilana azy. Dia mbola zany foana ve ry zandry a? O Rafinaritra mbola zany foana ve? Ein! Fa sao dia heverin'la fa nahafaly ahy moa zany nanalan'la baraka tamin'ireny a! Bandy tsy milamina rangaha lahy le zoky be ty e! Ok ra lesy e! Miala tsiny e! Mifona amin'lah ary ah! Hitako hoe tena nalahelo ialahy ka tena mifona lesy no azoko atao ah! Aleo hivalona any lesy iny ry zandry ah! Tiako ho mpinamana foana tsika roalahy e! Tsy mila lty razoky e! Rehefa mamadika ahy dia tsy ilaiko intsony, mazava azo! Eh! Inona ara no tian'lah ataoko e? An? Inona no tian'lah atao ary e? Hay, tsy olana lesy izany razoky be e. Manome zalahy kely dia milamina io e. Sady na atao sigara aza ange izao tena tsy misy mihitsy aty amin'ny bandy e. Tena marina ange izany kozy izany e. Olé ty e. Dia izany ve ity ny tambin'ny famelan'lah ko a? Dia raha tsy manana omena anefa aho dia inona ary no Dia miady izany ko fa aleo ray sy ray izy. Olé ty raha. Tsisy atahorako raha izay sandry be an'lah io na dia tia bilitina kely ohatran'ny kankana aza. Aza jerena amizay hakeliny fa ny donany io mety tsy ho zakan'lah ra zoky be a! Rafinaritra rafinaritra aa! Tsy ady amin'lah zany kosa aloha e! Tena marina e! Ok ary e! Omeo ny saosy dia milamina tsika tsotra be zany razoky e! Ka tsy misy lesy aty a! Inona no omeko an'lah eo fa tsisy aty rafinaritra! Ka rehefa tsy misy zany araho solony! Aa! Ary tsy voa izany fa ohatran'ilay niala a! Ary aza orana ohatran'izany kosa rangah ny tanan'le bandy kely fa marary e! Raha tena mafy ialahy dia ataovy tontolo rangaha fa inona ary ity revin'ny ty e! Izany fotsiny ve ty dia efa manahirana an'lah a? Hay! Raha tena hitady hamarina ialahy satria lasa tsy azo ifandaminana mihitsy ialahy sady mbola be vava dia miala tsiny aho Rafinaritra, miala tsiny aho a! Zoky e! Tena aza filana rangaha ny tanako a! Atsoko miaraka fa Ka izao no tadiavin'lah ka! Ahoana? Mbola be saina ihany lah? Hilefitra sa ahoana e? Mbola be saina ihany a? A! Oka rangaha fa razoky fa tsy hanao intsony aho. Rafinaritra, tandremo a! Tsy hanao intsony aho. Hay lah ty mora mibaboka ihany e, tandremo a! Aza mitsapa raha tsy te hahita e! Efa tsy te hanafay olona tahaka an'izao amin'io sandry ananako io aho saingy efa mitsapa kosa ny heriny lah dia omeko a! Ary lasa ialahy e! Tsy mila an'lah misekoseko be tahaka an'izao intsony aho. Mazava amin'lah izany e, mazava a! Eny lesy Ranjara a! Andeha fa aza manala a! Vao ireny fotsiny dia jereo sady fa mifototra ohatran'ny ity mahamay ny adala. Ohatran'ireny novelesiny ireny mihitsy rahafinaritra. Tss! Aty amiko io no tsapana heriko. Firy aty no niala maina tamin'io sandry koa firy e! Andramo aloha ny sakay vao mitsapatsapa ny heriko e! Humm! Tratran'lah tampotampoka kosa aloha razoky be njara a! Tadidio fa finaritra indray tsy milavo lefona eo anoloan'ny fahavalony izany. Na hisy inona na hisy inona mandresy foana. Ho avy amin'lah koa ny andro iray tsy ampoizin-doha fa miandry asa kely fotsiny. Any vao ho tsapan'lah hoe iza marina no nahafinaritra. Oji! Fa ao tsara ve ianao ity sa efa misy fahavoazana kely ry finaritra? Hum! Za indray le feo mandreraka be a! Hein? Fa dia tsy misy afa-tsy teny fanambaniana ohatran'izany foana ve ny avoakan'ny vavanareo Rabofy a? Hein? Sa efa io mihitsy no talentanao hatramin'izay ka za zanaka nateraka aza no toa lasa voavingavinga sahala amin'izany foana? Fa misy inona indray izao aty amiko sa maninona, inona no nataoko tao ka inona? Fa ty ataonao ka! Tsy rony tsy ventina eo dia mivadika tanan-kavia indray no mandray sotro rehefa misakafo. Rehefa hivatsy milaza aterina eny Anjanamasina. Inona? Mba fero kely kosa Rabofy le vavanareo fa tena manafintohana a! Anjanamasina Anjanamasina! Maninona anefa raha mba manontany ny antony rehefa tsy mahalala fa tsy avy dia ohatran'ny manome tsiny fotsiny fahatany ohatran'izany e! Hum! Maharary angaha ny tananao havanana iny no tsy iny no ihinanana? Ty tena misary adala mihitsy. Ee, zay voalazanao zay mihitsy. Marary io matoa tsy miasa. Nahazo repos aloha fa nanao accident ka. Ahoana tsara? Asehoy ahy hoe iny tananao iny jereko. Hitako moa ny hafenina ohatran'izao kay mahanako. He, zao e, io izy io. Sady efa niotrako ingahy ka tsy hitako izay antony mahataitaitra anareo ohatran'izany e. Hum, nisy zavatra nataonao tsy nilamina indray tany ho any matoa folaka io. Jere ty izy anie raha tsy mivoto be mihitsy e. Io ditranao io aloha mbola ahitanao ny atambo ry finaritra a. Dia efa miteny anao aho izay. Ehe, fa angaha io manenina intsony Rabofy a, efa sitrana io. Lasa io loha be anao io no entinao miaina fa raha ny fanahy aloha dia poakaty. Tohizo e! Tohizo foana fa leo miteny anao ary finaritra. Humm he! Zay indray ianao sao moral anao Rabofy a! Mahita zavatra sy hanakianana ny bandy foana. Tss! Lasa rangaha fa eo ianao a! Verina hianatra hariva fa sao tara. Haiko ange fa tsy mifantoka amin'izay fianarana akory ny sainao e! Fombafomba sisa ny andehananao makany. Dia ianao koa tsy te hitsotra amiko fotsiny. Lasa ranga fa tsy tia hifamaly aminao zany Rabofy e! Rahariva ndray mihaona! Ze ataonao e! Ze mahadevolana ny fonao atao rehefa tsy laitra toro. Ny anay nga tsy efa vita ny fiainana. Ovena re Zanahary iny zanako iny vao mba ho tonga saina noho iah hoe reny niteraka azy. Asa! Tsy hisy angamba izany ka. Efa manana ny adala moa ny tena. Zareo ve alefa amizay zao ve raha le fiara voatra taraiky be ny fahatongavana? Samy mbola maika dolo reo olombelona reo. Marina mihitsy izany ka! Efa firy minitra kosa ve nijanona teto nefa ny fitohanan'ny fiara ao aloha ao mbola tsy fantatra. Alefaso rangaha fa ela be e! Zao mihitsy ny ahy ilay tsy tiako amin'itony bus itony ka! Milalao an-dalambe nefa ny olona efa samy manana ny mahamaika azy daholo. Fa tena azafady akia ry manja kely fa ndry moa za mandeha makaiza an? Any amin'ny farany mihitsy aho miala. Zany hoe any amin'ny six sept zany ry e! Ka ve miara miala ihany zany tsika sy ndry e? Za koa mantsy any no miala. Fa nanao inona taty Anosy aloha zany ndry e? Hay e! Niantsena tao Mahamasina fa ahoana? Tsena ange androany e! Ha! Zay kosa eny fa niainga ihany ity bus ity ka! Nataoko fa dia mbola hizizo hijanona amin'ity mpandeha efa tsy misy firy ity. Hum! Fa inona daholo ireto entana entin-dry ireto e? Hein? Le ety e! Fa ataonao inona ho fantarina moa izay entana novidiako taty e? Ianao koa toa mampimetsy. Azafady akia raha ohatran'ny nahatezitra an-dry e. Finaritra aloha ny anarako e. Dia maninona? Ka mba te hiresaka amin-dry ny bandy fa aiza dia hilongolongo fotsiny sy hifampijerijery eto kanefa samy ato anaty bus ato ihany. Ny lalana rahateo mbola misimisy. Ny hafitsoko ny embouteillage moa tsy fantatra intsony fa hainao ihany ange e. Sa. Izy tsy te hiresaka e. Sady ianao koa olona tsy fantatro. Ka afaka hanao mpinamana ange tsika fa ianao no mihafahafa e. Aza manahy aloha fa za zany bandy mitsotra sady milamina be akia ry manja kely e. Aha, aza terenao hiresaka rehefa tsy te hiresaka e. Io akaikinao io ange misy lehilahy mitovy aminao e. Tsy hitako izay tsy hiresahanao aminy. Za no terenao fotsiny. Hiresaka koa ve akia dia amin'ny bandy fa tsy aleo amina sipa. Ndry izao no tiako hiresahana ko. Eny ary e! Aleo fa hangina raha ohatra hoe tsy te hiresaka amiko aloha. Ie, izay koa ny fahendrena ka. Manajà ny hafa mba hanajan'ny hafa anao. Mba masiaka koa ity sipa ity izany lety e! Tsara jerena ivelany fa masiaka ohatran'ny pilo kely. Aleo tokoa rangahy mangina fa ohatran'izany indray mijerijeren'ny fiarahamonina ato anaty fiara ato. Manomboka sahady izany fitohanana izany kanefa vao eto Andavamamba. Mbola aiza ity sisy ity? Shh! Tena nasiako dia tongotra ity fa ohatran'ny tsy lasa ka. Oay, fa hiala eto angaha ianao? Nga moa tsy hoe any 67 ianao miala? Ah, tena tsy vitako ilay fitohanana lava be iny. Tena tairiko mibattre ity. Io ve tsy ho any firy vao tonga any ka. Ah, manao azafady aminao aloha fa eto no misy fijanonana azo idirana e. Misy miala ao Rasevera an! Eny ary e, veloma. Veloma koa ndry na dia tsy fantatro anarana ary e. Sao dia mba tezitra tamin'ilay teniko teo ary izy. Hum. Inona koa moa ny hiraharahiako an'izany e. Aleoko handeha any. Mahabe olana fotsiny eto. Hum. Raha izao olona tsy fantatra rehetra izao ve no isana saina tsy ny bozaka no aleo isaina? Oay! Izay eny fa ninalalaka ny lalana. Maty antoka koa aloha izay nandeha tongotra amin'izao ko. Aiza foana ary feno. Ny andro ity mihariva ihany. Hum, tena izao mihitsy ilay tsy tiako ka. Antsoina nefa tsy mandray telefaonina akory izy. Ah, dia hiandry eto hatramin'ny firy aho izany? Ity zavatra nampitondrain'i dadatoa Ndimby ity koa anie manahirana ahy eto e. Izy efa nilaza fa tsy maintsy ho avy eto feno haka azy eto alohan'ny amin'ny dimy hariva. Izao anefa efa kely sisa dia amin'ny enina hariva. Ah, aleo aloha antsoina indray ka. Ee, tena tsy misy mandray mihitsy ity. Na feno na ry dadatoa samy tsisy mandray. Ohatra e, fa tsy le bandy tafiaraka bus tamiko teo ve ity tamin'ity? Hanao inona ity indray io? Ary ahoana ary ny nahitany an'i Joro eto? Ah, ary toa mbola tratrako eto foana ity na dia efa nisongona ny diako teny an-dalana aza. Raha tsy sanjela kosa aloha teo a. Za nidina amin'ny nandeha tongotra iny mihitsy angamba no ohatran'ny nandrasana dia iny le daba fa tazako avy any afara any. Amin'izay nizesta mihitsy nandika ahy teo. Ka tsy hitako akory aza izay tombony azoko teo ko. Anarany tonga aloha fa zao ty mbola midongizina eto ihany ty. Hum, tsy dia azoko loatra aloha fa misy olona andrasana angaha sa? Eh, eny re ah, misy olona andrasako eto ka an'ity etany ity. Nefa tsy tonga izy hatramin'izao ka tsy hitako ny hevitra hoe atao ahoana ary. Fa angaha kosa tsy efa fotoanan'ny fanomezana ny anareo sa? Tena izay mihitsy saingy izy mbola tsy tonga io hatramin'izao e. Izy rahateo tsy mandray telefaonina na antsoina aza. Humm, ahoana koa ary izany? Fa lavitra be angaha no misy azy? Maninona raha aterina any an-tranony e? Aa, teto ny fotoanan'ny fanomezana aiko. Ny trano misy azy mifanipaka amin'ny lalako tsinona. Za mantsy etsy amin'itsy sampanana itsy mivily mankany aminay e. Eh, dia ahoana re izany e? Hum, sao dia mila fanampiana aloha ndry e? Afaka manampy ndry ange raha ekendry e. Hitako sahirana be mantsy ndry io ary tsapako fa mila ny fanampiako ka aza lavina intsony fa mandeha ange ny fotoana, hariva ihany ny andro e. Eh, Izany ve? Eh, Fa ianao ity aloha aiza marina mody e? Sao hanahirana anao mantsy raha ianao indray no tratra hariva tiako. Ah, efa tonga ka. Atsy ambadika kely atsy no misy anay ka. Fa ny fahitako an'ilay nijoro teto ange no nanatonako e. Hitako hoe sahiran-tsaina sy ohatran'ny ohatran'ny hoe manana olana izany ry dia izany no tsy nisalasalako na dia efa hoe haiko aza fa malaina ny hiresaka amiko ndry hatrany anaty bus. Eny azoko. Ka ampianao aho izany hitondra an'ireto entana ireto? Aleo avy dia entiko any an-trano fa rahampitso indray izy maka an'ireto any aminay ko. Raha miantso eo izy dia hazavaiko aminy fa tsy afa-niandry intsony aho. Hitanao? Miala an'ity lalana mangina mitsofoka ity fotsiny no ilaiko anao. Rehefa ao aloha ao indray efa mazava ny lalana ka tsy misy atahorako intsony. Tonga rangahy dia raikitra izany e. Ndao fa ateriko anie e. Sady tena hitako mihitsy io fahanginan'io lalana io a! Ny rahateo sipa kely io tsy tokony handeha irery amin'ny andro ohatran'izao fa zalahy anie ohatran'ny tsy mitsitsitsy e! Zany ve? Toa efa fantatr'ity bandy ity tsara mihitsy ary ny laza ratsin'io lalana io. Tena mba azo antoka ve itony sa sao dia mba naman'ny olon-dratsy ihany ary? Eh, ka angaha moa izaho manan-tsafidy intsony e? Mino aho aloha fa tsy ho izany izy. Aleoko tsy aseho olona ny tahotra fa lasa misarika fahavalo fotsiny. Fa ahoana mbola misy andrasana angaha? Efa amin'ny enina sy fahefany hariva ange izao e. Eh, tena tsy mampaninona anao nefa a? Sao dia... Sao dia maninona indray a? Andao handeha. Ah, aiza ity entana mavesabesatra ity ndretoko e? Ary andao amin'izay fa hariva ihany ny andro. Dia efa matoky anao aho izany ry finaritra a. Hum, mahazo matoky tanteraka ianao ka. Ary toa tadidinao sady hoa ny anarako a? Aiza koa e! Mba sendra tadidiko fotsiny ko. Ny ahy antsoy fotsiny hoe Fa na Fanamby. Izay mety aminao tsy maninona e. Elako tsiny tsy nilazako an'izany taminao fa tsy tiako loatra mantsy ny mizara maimaimpoana momba amin'ny olona tsy dia azoko antoka. Indrindra moa fa hoe olona tsy mbola hita masoko raha tsy vao indray mandeha. Dia faly mahalala ny Fanamby ary aloha e. Eh, eto moa tsika le mivily e? Ie, eo mihitsy ka. Fa efa zatra mandeha irery amin'ity lalana ity izany ry io? Eny e, mahazatra ihany saingy raha mody hariva be ohatran'izao aloha tsy dia fanaoko loatra fa sambany ny anio. Hum, ka noho ny mampalaza ratsy an'ity lalana ity ange no mahatonga hanontany an'izany e. E, jereo nge fa tena mangina tsy misy afa-tsy za sy ndry irery no mandalo eto e! Jereo! Eh, eh, ka efa hoe napetrapetrak'ilay havanay taty nge no nahatratra hariva io e! Ianao koa izany toa te hampitahotra ako. Tena mangina tokoa aloha izany e! Finaritra koa toa vao mainka mampitombo tahotra fa tsy natao ho namana mampahery. Oay! An? Hafahafa fihetsika ange ireo bandy telo lahy ohatran'ny soavaina eny elakelan-trano izany e! Ohatran'ny hoe miandry antsika fotsiny fa bahana ny sady hijoroany eo afovoany ny lalana andehanantsika. Toa misy bandy telo mijoro marina ireo. Avy aiza koa ary ny poiran'ireo ry finaritra? Andriamanitra ô, izay vao ho faty. Sendra an'izay tsy nampoizina marina isika. Tsy maintsy manavotra aina isika ry Fanamby a. Avoty ny aina. Eto aty ireny entana mavesatra any amin'ny ireny. Hitsoaka haingana ndry. Eto ary e! Inona koa ary ity nahazo andro ity? Mbola mianano ihany. Iny any lasa. Aa! Tsy araka ny dianao re zary finaritra fa avelao iny poketrako iny ho entiko a! Andraso aza a! Finaritra! Lasa foana marina izy tsy nijanona. Nentiny ihany ny entan'i dadatoa ndimby miaraka amin'ny poketrako. Mino aho fa tsy hivadika izy ka. Hanaraka mora vato aoriana fa tsy haharaka an'ity aho mihitsy. Hay, sempotra sahady ah. Aleo rangahy sady hiantso vonjy ihany sao mba hisy handre ny antsoantsoko ah. Oe! Efa reto manaraka avy any aoriako ireto ka izy telolahy. Ho raisim-potsiny eto aho marina. Aleo hanangona ny hery ka. Vonjeo e! Vonjeo re olona! Izao izany ilay mahafinaritra anao. Miala sasatra aty amin'ny violon. Fa inona loatra no nanosika anao hanao ratsy ohatran'izao ry finaritra an? Tena ratsy aloha iny omaly hariva iny e. Zao ny bandy ity voahidy ato anatin'ny violon tsy fidiny. Lazao ahy izay marina nitranga tany omaly hariva. Nisy inona marina tany ho any fa misy antony matoa ianao niditra violon aty ohatran'izao. Ireo polisy tonga naka tany an-trano maraina izao no nilaza hoe nisy an'izao sy izao. Fa avy dia tsotra dia nambarany hoe nampiantso anao ny lehibeanay hozy izy. Nahiditra violon finaritra zanakao. Tena vahotra na namaly an zareo aza. Haiko fa efa hadalana mihoatra ny azo leferina mihitsy io antony nanodiny anao aty io. Lazao anah izay tena marina. Fa hono aho Rabofy e, tsy mbola nikoza ny zavatra nitranga omaly mihitsy izany ry zareo? Sa mbola tsy niresaka mihitsy ianao sy ny lehibe? Ny rano aty aminao an tena marina e! Ny zanakao hozy izy anontaniana. Mbola namafisiny hoe hainy ny nataony. Ka tsory amiko. Rehefa mitsotra ny marina amiko ianao vao omeko ireto sakafo nentiko ireto. Tena sao mba tsy rariny kosa rangahy zany Rabofy e! Tena noana ange ny bandy e! Efa hatramin'ny omaly aho no tsy nikaly dia mbola tena ampiandrasana Aa indray e! zay ny izy ka! Ary raha mbola te hiresaka amiko koa ianao dia hajao aho fa reninao fa tsy Rabofy Rabofinao izany foana ny entinao mitafa amiko eto. Mba fanteno ihany izay vava avoaka ry finaritra a! Azafady ary ry Neny e! Vonona ny hitantara ny marina aminao rehetra aho. Lazao fa mihaino anao aho. Ok anefa mba izay tena marina no aborakao amiko. Eny re fa aza matahotra ianao ry Neny a! Atombohy ary ny fitantaranao fa voafetra koa ange ianao ry. Sao tsy ho vita ny resaka dia ho tapitra eo ny fotoana. Ka zao ary ilay zavatra nitranga e. Nalalaka tsara ny bus na dia hoe tsena ary ny andro. Nony nody hamonjy fodiana iny aho izany. Mbola vao teo amin'ny tamin'ny efatra sasany teo moa izany e. Efa samy te hody avy any amin'ny toerana misy azy izay tafiditra tao ka nanomboka nampiaka-peo satria tsy tapa-kevitra handeha avy hatrany ilay bus. Hitako niakatra afo be ihany ilay sôfera nefa tsy naharesy ny vavan'olona e. Dia niainga izay. Sipa kely izay moa izany no nifanandrify tamiko ka tsy nihambahamba ny resaka. Tsy dia takatro loatra hoe inona teny aminy no nahasarika ahy fa lasa naniry hiresaka taminy aho. Ary heveriko fa hoe izany no fototr'izao nampiditra violon izao ry neny e. Efa nalaina mafy hamaly ny resako izy saingy ny saiko moa izany ohatran'ny tsy nahay nanaika raha nahita azy mbola nijoro naharitra teo amin'ny lalan'ny mpandeha tongotra. Fa ray fodiana aminao nga zany tovovavy lazainao zany? Ehe, saingy za moa voatery niala bus ka nanao dia tongotra no nitsinjoko fa hoe ohatran'ny namely ny embouteillage. Kanjo moa ry zareo indray no tonga talohako. Hay ve? Dia tohizo e! Hum, dia tsikaritro hoe sahiran-tsaina be zany ilay sipa kely, ary efa nampoiziko hoe miandry olona angambany. Dia nanolo-tena aho fa hanampy sy hanatitra azy satria tsy tonga ilay olona nifanao fotoana taminy fa haka an'ireo entana sasany novidiany. Izy rahateo tsy sahy nandà dia lasa izay. Dia izany no nampitsiry rambo anao hamitaka an'ilay olona natoky anao? Ny tsy tao anatin'io loha-be anao poakaty io anefa dia feno mpitandro filaminana iny toerana manodidina antsika rehetra iny. Satria moa efa fantatra fa malaza ratsy amin'ny mpanendaka sy ny tontakely isaky ny elakela-trano. Hatreo Anosy, Andavamamba ary 67 izay misy antsika dia feno polisy manara-maso ankoatra ny mpandrindra ny famoivozana izay efa hitantsika isan'andro io. Ka zao nge ry neny e! Hitondra an'le entana hitsoaka no tena tao an-tsaiko. Vao mipoitra izy telo mitsam saika hanendaka anay. Kanjo nitsiry tampoka tao an-dohako tao ny teti-dratsy hiafana amin'ny fanamby izay tompon'ilay entana. Tsy lasa lavitra akory anefa dia nifanenjehan'ny olona ary saika matin'ny fitsaram-bahoaka raha tsy nalaky tonga ny Ka polisy. tsara ho anao izany e! Dia izao lasa aty am-ponja. Fonja anie itony misy anao itony sao dia mba tsy fantatrao koa ary. Ah, tsy izany kosa ry Neny a! Nilaza ange ilay kaomisera ato fa tsy mbola fonja hono ato fa trano kely fampisainana fotsiny e! Fa fonja io na violon io na inona ry ilay tsisy saina ity a! Dia amboary ny saina fa higadra raha izany. Raha tsy izay koa angamba tsy ho fay mihitsy. Oh ry neny a, mba avoty rangahy le bandy fa aza atao an'izany e. Tsy mba misy azo atao mihitsy ve Tsy misy, tsy misy ry tia, tsisy. Te higadra zany e. Tena tsy te higadra ry neny a. Tena tsy vitako e. Sitrapony ianao. Tapitra koa ny ora afahako miresaka aminao ato. Iny fa efa tamy ny kaomisera. Io ny sakafonao dia mazotoa. Asaiko alain-dry zareo eo ny fitaovana rehefa avy mihinana ianao. Feno, Neny a! Neny a! Tsy e! Aa, afo ato Rasemo a! Ah, tsy fidiny anah nge, sady za nge tsy tia ny eritreritry ny hangalatra fa mihoatra ny nanananana fotsiny e! Tena tsy vitako Rasemo a! Fa inona ny olana no toa avy dia hijanona ndry e? An? Eo ô! Fa tsy maheno ahy ve ndry sa ahoana? An? Tsy maheno ahy nga ndry oa? Ahoana hozy ianao teo? Oadray! Misy zavatra tsy mazava mihitsy izao ka! Ohatran'ny verivery saina izany ange ndry ka na ny fanontaniako aza tsy henondry akory e! Azafady re ry Njara a! Tsy reko mihitsy izay nolazainao teo fa taitra tampoka aho vao nahatazana an-dry lehilahy miampita iry. Hum! Ô ry Fanamby a! Fa ahoana marina aloha e? Misy inona e? Fantatr'ndry angaha iny bandy iny ka? Jereo raha lasa mena be mihitsy ohatran'ny voatabia ange ny tarehin-dry ohatran'ny voatabia oa! Fantatro iny ry Njara a! An? I Finaritra iny! Bandy nisoloky ahy teny 67. An? Iza tsara hoe akia ny anarany? Finaritra hoa! Fa nga fantatrao? Hum! Asa na ilay finaritra fantatro ity lazainy ity fa misy namako atao hoe finaritra koa ange e! Io e! Io mijoro manamorona ny arabe io izao izy. Jereo tsara aloha ny endriny sao dia mba izany namanao izany tokoa. Ka ny endriny ange tsy hitako fa efa lasa lavitra koa lery e! Fa raha jerena amin'izao tsanganany izao aloha dia mety ho izy mihitsy io ry Fanamby a! Dia nisoloky an-dry ahoana kosa lery e! Tantarao fa tena mahaliana anie izany tantaran-dry izany e! Ka hitanao, tafiaraka avy eo Anosy tao anaty bus hoa za sy izy, indray alakamisy izay izany. Nisisika be resaka tamiko moa izy fa tsy noraharahiako dia ny farany nozairiny ihany ny vavany. Tsy haiko na teti-dratsy efa vita kajy mialoha ny azy aloha fa vao tafiditra tao anaty embouteillage teo Andavamamba izay dia nidina izy fa hanody tongotra hono. Vao niala ny terminus anefa dia iny lery nitonantonana avy any indray. Oadray, terminus teo amin'ny 67 ve io lazain-dry io e? Ie. Iny izy mody nanantona ahy. Te hisikotra mafy ny antony mbola naha teo ahy izy dia mody nampiresaka teo. Ka efa kopy kosa ve ndry fa efa tsy azo antoka ilay dia inona no anaovan'ity fihetsika hafahafa amin'izany kosa e? Eny ry Njara a! Izao vao takatro. Izaho koa moa tsy nanan-tsafidy intsony ka voatery nanaiky azy. Izy rahateo vonona sy nanolo-tena hanatitra ahy. Ny andro rahateo efa nihahariva ihany. Lasa natoky tanteraka azy aho, kanjo. Hay anjely manandrambo ilay finaritra nanome toky fa tsy hivadika. Anjely manandrambo raha hifinaritra fa tsy nahatazona ny toky nomeny. Hum, fa manina nefa mbola mirenireny aty foana lery fa fa angaha tsy hoe nigadra tamin'izany nataony izany kosa ka. Izany ange no nahataitra ahy teo iny vao nahita azy e! Olona tokony higadra io satria efa nitorian'i Papa. Hay hes! Aleo lery mba ho tsapaintsika kely e! Tsapaina amin'izao fotoana tsy ampoizina izao dia ho hitantsika eo izay fialan'ny bala indray. Humm, zary ny zara manaka a! Aa inona ary mampanahy an-dry e! Izao ny fotoana tsara akia fa raha tena bandy marina izy a, samy mifanatrika amintsika, sady na hanao inona eo koa na hanao inona eo, hitan-dry, tsy afaka manao fihetsika fito intsony io e! Eny azoko, rehefa ianao moa no manome toky ahy fa hiaro ahy dia akory atao fa manaraka aho izany. Efa haiko tsara koa fa tsy maintsy hidiki-drambo be io vao tamy eo ka hilaza fa namono tsy nahafaty biby a! Fanamby a! Antsoy fotsiny izy fa za mahita izay atao azy e! Aza mamaly izay lazainy ry a! Fa aleo anay mitsam ihany ny ady raha ilaina izany, azon-dry izany e! Njara a! Tsy tiako ianao hiady amin'ny zavatra tsy misy dikany akory a! Eny e! Mahazo matoky ndry a! Ary antsoy amin'izay sao dia lasa eo indray io e! Antsoy hoa! Eny ary e! E! Eo ô! Finaritra! Oay! Fanamby ve io? Ie, za ihany re ty a! Zany ve? Fa ahoana e? Tena marina tokoa i Fanamby ty. Dia inona anefa no itadiavana ahy e? Sa mba te hanadala fotsiny? Ary misy bandy miaraka aminy. Ary ohatran'ny tsy vaovao amiko ny endrik'i lery izany a! Dia ahoana letsy ranamana? Elaela izy izany a! Ary tena tsy hitahita intsony nareo a! Manahoana finaritra a! Hatray, ary toa gaga be ianao. Sa tsy nampoizinao ny hahita ahy? Avia aloha mba hifampiresaka fa aiza ary dia hifampitazana fotsiny. Ka maika kely za io zao ko. Eny e! Manahoana aloha nareo mitamina e? Te hanao fialan'i Joso indray izany akamako izany dia mody milaza maika an! Izay izao hitan'lah fa tena salama tsara, fa ialahy zoky kosa no tena tianay ho fantatra e an! Ohatran'izany anie salama tsara fa fa hono akia ry Fanamby e! Mifankafantatra angaha le sy io bandy io sa. Ohatry e! Fa aiza ialahy izany e! Fa tokony hoe tsy hifankafantatra angaha izay amin'lah ka! Za zao no tokony hanontany an'lah hoe mifankafantatra angaha ialahy sy io sipa io? Fantatro Fanamby ka! Ary taiza ary ny fanenan'laisany ka? Taiza? Fa anontany an'izany ve aloha no tena tian'lah atao a? Za nge hoa ka maika e! Aza mody mahita ilana bala ialahy hoa! Maika ka tsy nandeha omaly lesy e! Miresaka aloha tsika izao a! Dia aoka ialahy hamaly ny fanontaniako izay ihany! Averiko indray a! Sao dia tsy henon'lah tsara! Mahafantatra ny fanamby ialahy hozy ialahy! Taiza dia oviana no lany lalàn'lah azy ka! Izay no tiako hovalian'lah fotsiny! Inona anefa moa no idiran'lah amin'izay tany ambadika mifankahalalanay tany a? Io izay anontaniany fa hainy ny mamaly an'izany. Nanontany ohatran'izany izy teo ko. Ny fanontaniako tsy nahazaoko valiny ka rehefa za teren'lah mba tsy hamaly koa aho zany lazaino izy ka. Zao zany le izy a! Akitsiko lesy fanamby raha izany no tianao fantatra azon'lah. Tsy. Aza mamaly eo ndry fa resaka mitsam ty e! Resaka mitsam ty. Aotra e! Ary maninona moa lesy izy no tsy avelan'ilay hiteny ohatran'izany a! Avelao izy hiteny izay tiany hotenenina. Sady izy koa no niantso ahy fa tsy elah ange e! Ary manan-jo hiteny izy fa tsy tokony elah io velively no hanampina ny vavany. Raha tsy hitsotra elah dia aleo hotsoriko ny marina fa ela be izany e! Sao elah io mihevitra fa zazakely aho miteny amin'lah a! Anaovan'lah resa-be eto fotsiny. Samy tanora tsika ry bainina e! Samy manana atidoha a! Aza mba mifanindritsindry a! Tsy omby amidy ary bainina ka hiadin'ila varotra ampitsanganana eto a! Bandy ohatran'lah io ve lesy elah dia mahavita misoloky sipa kely tahaka an'izao kosa a! Azon'lah? Zay ve resaka ohatr'izany e! Ka hanao inona hono tianareo a? Haninona? Oh zandry e! Mba ataovy anatra lesy ry zandry ny lasa dia maneke hoe diso a! Tsy te handratra an'lah a! Petraho tsara fotsiny lah! Sa tian'lah havelona indray le namolahako ny tanan'lah tamin'iny ka! Tian'lah Aza havelona? tohizana mihitsy aloha zany fa tena aleo be ny sofiko a! Halako raha mbola zany foana no tanisain'lah amiko eto. Ka tsy tian'lah ko maninona no natao ary? Aa ok izay re a! Ajanony any ny fifamalianareo fa na za koa aza mba leo koa. Aa io indray ndry a! Tsy miala eo indray io raha tsy mazava amiko hoe fa angaha ialahy ity tsy tokony higadra no mbola mirenireny aty ka zay ihany. Satria henjana zao bandy zao raha tsy kobon'lah ranjara a! Maninona tsara a! Nanao kolikoly zany lah raha finaritra a! Nanao kolikoly a! Non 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 Nanao fifanarahana tamin'i Rakoms fotsiny Rabofy dia izy no nisolo toerana amin'ny bandy any. Tanora tokony hanana ny ho avy mihitsy mantsy izao bandy izao dia hanimba fiainana any am-ponja. Jesoa ô! Zany dia mahadedaka an le adala be ty. Zany no izy akia a! Lasa elah miala any e! Lasa elah miala fa. Tch! Nataony ho sorona ny ditra nataony koa re ny reny nahitany masoandro ry Tompo ô! Zao aho vao miaiky fa loha be poakaty io lohanao io ry finaritra a! Mba ahoana ozy izy papa raha ilazako an'izany vaovao izany? Zao anie ny maha anjely manandrambo azy e! Devoly mihitsy e! Tena devoly! Gasy Tantara Gasy. Kanefa ianao izao mihevitra Fa izaho milay kosa rangahy ny vazo hanaraka anao Vala-mane ny lalana hodiavinao Zao ianao potraka Jesoa Tsy finaritra ndry samy mihirahira sy mandefa hira mafy be ao zany. Zao ianao Zao zany ny ataony ato rehefa mivoaka ny hira. Tena manala baraka mihitsy. Tena tsy nampiova azy mihitsy izany ny gadrany roa taona tany Ngarangidina. Kanefa dia nanantena ery aho hoe fa zaza hendry no vataniko raha mivoaka ny fonja. Humm. Aty an-tranon'olona aty ve rangahy dia mbola manohy ny tsy tokony atao ihany. Tafahoatra kosa aloha izao ka. Aleo avy dia hiditra fa na hiantso atsy faran'ny aiko eto aza ve izaho ho henony. Fa tritran'olona mihitsy izany razaza ka. Very aho aky raha mifana. Oay ity e! Fa nentoniry sady ve izany tafaverina izany? Tsy manemba filenina koa izany ngamba ny bandy fa ohatran'ny manala azy eto ko. Finaritra! Izao ve ny ataonao ato fa rehefa tsy ato ry nentoniry a! Oay, to, tohiny iny fa. Tena tsy misy fisalasalana akory ianao. Angaha any an-tranonao ato? Sady amin'izay, hum! Maimbo toaka be ato. Jere ange ity ianao raha tsy ohatran'ny olona adala e! Lasa tsy mahakarakara vatana intsony. Ny volo koa dia nalavaina natao rasta. Ny sofinao ilany no lavana. Dia tsy menatra an'ireo manodidina anao mihitsy ve ianao ity e? Rehefa mivoaka ny trano tsy menatra! Io indray ianao Rabofy a! Maninona ary zao an? Zao ange ny lamaody fa ianao mihitsy no tsy kôpy e! Nareo nefa antitra tsy maharaka ny revin'ny ankehitriny. Fa nga koa ianao tafavoaka tany sahady ka a? Ohatran'ny vao tonga avy any nareo dia mitondra rivo-doza sahady fa tsy mba rivo-baovao. Nenitoa aza ange tsy mikaozy akory fa nareo avy tany indray no ohatran'ny be walawala e! Samy mandreraka be rangaha! Humm! Dia izao ve izany no mahafinaritra anao? Ary tsy miteny anao ahoana koa nenitoa Niry? Tsy mino aho hoe Niry rahavaviko no hahavita hijery fotsiny izao hadalana ataonao izao. Mety ho ianao no mafy loha tsy azo tenenina ka tofoka izy ny hiteny anao. Tsy nampoiziko hoe ohatr'izao ny fiainana nisy tato vao tsy teo aminao aho. Ornée malala a! He moa hainao ihany ny miantso ahy amin'izany anarana izany e! Fa ahoana koa ary izany kôzy izany e? Ny bandy ange manam-pahaizana e! Inona izao no ifandraisan'izany? Mahatsapa ho manam-pahaizana ianao ka misotro toaka sy manimba tena ary mivary lava? Ozy! Fa ny manam-pahaizana angaha tsy afaka misotro toaka sy manao fiainana ka a! Izany ve dia mba fanontaniana tsara tokony hapetraka Ny anao efa ho lava e! Sady tsy te hiavy hevitra amin'olona kely saina ohatranao izany intsony aho. Miandry anao any an-trano aho. Tsy te hihaona amin'iry rahavaviko akory aho fa menatr'olona amin'izato toetranao izato. Tena naleoko tsy niteraka raha nampoiziko mialoha hoe zaza sarotra tezaina ohatran'izao no naterako. Lasa aho. Tsy hijanona eto akory aho na iray segondra aza. Ô Raboby a! Neny malala! Ok aloha fa inona ary ty? Or maman, or maman! Teneno daholo izay tianao tenenina rehetra fa tsy raharahako. Veloma ianao. Dia izay efa nambarako any lazainy vaovao ry finaritra. Bevoka aho. Maro ny zavatra mila omanina mialoha ka izany no nangatahako fihaonana tamin'lah androany. Ankoatra ny fandraisana ny zaza amin'ny fahaterahany dia tsy maintsy manao dingana isika Na dia hoe fisehoana ihany aza aloha. Inona? Fisehoana? Ie. Fa ianao ve mitapitapy e? Bevohoka tany ianao dia izany heverinao hafatotra amin'ny fanambadiana? Tsy miditra amin'izany aloha Rafinaritra. Oh ry Finaritra a! Fa bevohoka tany ahoana moa? Ataoko fa tsika sy ianao miaraka. Oadray! Sao dia heverinao fa tsy fantatrao raha fa ianao sy Ranjara ange? I Njara ange ka miaraka aminao e, any amin'ny sisiny any. An! Dia i Njara ve no eritreretinao hamadihako ny fitiavako e? Mba natoky anao aho hoe niova tokoa ianao ka nanaiky ny fitia natolotrao aho. Kanjo hay kay ny tsara indrindra izay saro-pady ihany no notoinao dia nihevitra avy eo fa hitsoaka adidy? Takaitra ny fanekena io matoa nisy ka aoka ianao tsy hiala mora foana e! Zanatsika sy ianao ilay entiko ato fa tsy anjara izany. Na nitory fitiavana tamiko aza tsy mbola nataony ka hiaraka ahoana moa? Za rangaha tsy mahavita ary raha mbola tianao koa ny hanjo ny lalako dia avalony ihany zany resaka zany fa halako, azonao zany! Ha! Maninona tsara? Ianao angamba mihevitra hoe tsy mbola fantatry ny ray aman-dreniko izao zavatra nataontsika izao? Tsy afaka miala tsy ho rain'io zaza io izany ianao. Tadidio izay, ary aleteo tsara any anaty lava-tsofinao anankiroa any mihitsy. Ianao indray izany no handrao anah a? Ie! Sady tsy misy atahorako izay ray aman-dreninao izany mihitsy koa ny rangahy a! Tsy izany mihitsy no entinao mampihorohoro ny bandy. Rehefa tsy vitanao rangahy no mitaiza azy dia esory a! Izany ve dia sarotra hatramin'ny. Sanatria dia sanatria! Tsy esoriko izany io. Saingy izao no tsarovy a! Inona? Tsy afa-bela amin'izao ianao ry finaritra a! Raha mandà tsy ho rain'io zanatsika io ianao dia ny tsinin'io zaza io sy za izay ataonao tsinontsinona no hanaloka ny androm-piainanao manontolo. Ary tsy hahita mangirana za mihitsy ianao. Ka raiso ny andraikitra tandrify anao fa za hilika amin'ny hafa e! Heverinao tsy sahy mipapahako moa ny mamerina anao any am-ponja? Raha fantany fa tsy hanaiky hitaiza an'io zaza io ianao. Le tie tsy misy iraraiko an'izany nama a! Ary za koa tsy aza ampitahorinao amin'izany papahapapahanao zany! Tsia! Tsy hampiova ny hevitro zany! Ah, ela be zany! Rehefa tsy hay atoro izay tokony hatao ndry fa mihevitra ny hanimba ny fiainako sady amin'izany tokantrano izany a! Dia aleo farana anie ity tantara ity. Tsy misy mifanambady izany aty Avelao tendako akenda. Maty ve? Sao dia mbola tsy maty? Osay rangaha maty io e. Ary aloha avariko any ambany any ny fatiny mba tsy hisy hahatsikaritra eto. Fiainako indray tsy simbako amin'izany fanambadiana fanambadiana izany ka. Raha tsinona ko. Miala tsiny aminao ary Fanampy fa voatery nanao an'izao. Mafy loha loatra ianao tsinona ko. Veloma mandrakizay dia sambara any amin'izay misy anao any ianao sy ny zanakao e! Dia aza mifanelingelina intsony fa veloma finaritra anao amin'ny fiainany. Tsy ho afa-bela amin'izao ianao ry finaritra a! Raha mandà tsy ho rain'io zanatsika io ianao dia ny tsinin'io zaza io sy za izay ataonao tsinontsinona nanaloka ny androm-piainanao ary tsy hahita mangirana izany mihitsy ianao. Fa inona moa izany no mbola hanelingelenanao ahy foana e? Miverena any amin'izay misy anao any ary aza korontanina intsony aho fa efa maty ianao. Mandehana ianao rangahy mandehana e! Tsy tananao intsony ny eto. Zanatsika anie no ato an-kiboko e! Sao adinonao sahady ary. Any e! Aza manatona akory endana mandehana a! Tsy ho afa-bela amin'izao ianao ry finaritra a! Raha mandà tsy ho rain'io zanatsika io ianao dia ny tsinin'io zaza io sy za izay ataonao tsinontsinona nanaloka ny androm-piainanao ary tsy hahita mangirana izany mihitsy ianao. Aa! Leo be rangahy sofiko a! Tsy mila anao aho, tsy mila, tsy mila aho a! Ô ry finaritra a! Finaritra! Misy inona no mitabataba amin'ity andro misasakalina? Finaritra a! Finaritra hoa! Iza izao e? Mbola ianao ihany e! Fa inona mihitsy no tianao atao amiko e? Maty sy ny velona rangahy tsy afaka miaraka intsony e! Fa inona ary izany lazainy eo izany? Manonofy miteny ve sa isehoan-javatra e? Sa tsy maty ianao fa mbola velona ihany an? Kanefa dia efa nohamariniko tsara fa maty. Tena maty ianao e! Tsy mitombina hoe mbola velona ianao fa tsy maty tamin'iny andro iny. Reto tanako reto mihitsy rangahy no nanakenda anao a! Andriakaiky ô, aleo dondoma mafy fa tsy mahazava amiko izany resaka izany ka. Misy zavatra mampanahy indray amin'izao zava-mitranga izao. Finaritra vohay ity varavarana ity fa raha sendra reninao ihany ny ato fa tsy olon-kafa akory. Raha sendra! I Rabofy ve? Ie! Efa hoe reninao ny ato. Andraso fa ho avy e! Fa ahoana koa ary izany ny ety e? Odry! Fa nisy inona loatra ny tsembo-dratsy ohatran'izao ity ianao? Fa misy inona Rabofy e? Hanao inona aty amiko amin'izao ora alim-be izao ianao a? Andry ka, ka nandre ny feonao niantsoantso sy niresaka amin'olona tsy fantatra aho. Efa ela no nandondona tao am-baravarana tao fa tsy renao raha tsy efa hahavaky varavarana ny dodona nataoko. Nanonofy angamba ianao io a! Saingy raha ny fandrenesako azy teo kosa aloha toa ohatry ny nofy hafahafa izany, finaritra a! Eny e, nanonofy tokoa aho teo fa nofy hafahafa ahoana aloha fa tsy azoko. Nanonofy niteny aho izany matoa renareo sa ve. Eny e! Izay voalazanao izay mihitsy. Tena nitabataba nanako eraky ny trano ny nofinao. Lasa ihany ny saiko satria tena zavatra hafa mihitsy ny reko teo ry finaritra a! Miangavy anao aho, aza afenina izay zavatra nataonao tany ho any. Za mino fa misy ifandraisany amin'ny nofinao izany. Reny niteraka anao ary finaritra ka aza nafenanao ny marina a! Neny Rabofy koa ze nofy tsy misy dikany ihany koa de inona moa sy e zany izy ary hoe nofy nofy tsy misy dikany akory anie izy teo fa aza de taitaitra rangahy Tsy nareo a! raisinao lahatra amin'izany ahy e! Misy dikany izao. Lazao fa raha tsy izany tsy hiala eto mihitsy aho. Tssy, Rabofy koa zany ka. Alefaso fa miandry ahy e! Haingana! Nanana olon-tiana aho. Hein. Vao tsy ela akory nefa nifankafantaranay sy niarahanay. Ide. Fanamby aloha ny anarany e. Ah, miala tsiny aloha fa tsy afaka nanatrika ny adidy farany tokony ho natao tamin'ny fahalasanan'ny renin'i Lala itsy izay ah. Tsy misy tsiny lesy fa misaotra. Ah, tsy mety manko raha tsy hifankahery letsy ah. Na dia hoe amin'ny maha mpinamana aza ve lesy dia tsy mba hifankahery kosa? Efa fantatro ny marina rehetra lesy e! Kanefa sanatria manohana ny fery nianjady tamin'lah izao hahatongavako eto izao fa tsy mety lesy ny eritreritra na dia hoe nisy olana aza teo amintsika. Sady tsy tiako koa lesy ny hanao ampo tamin'izay zavatra lasa rehetra taloha ireny a! Ary tiako koa lah mba tsy hanana lolompo amiko letsy e! Reo lasa lesy aloha homba ny lasa. Ny fiainana koa moa mitohy foana. Rabofy rahateo moa no efa maty. Tokony hibitaka zany, hifaly sy handihy satria tsy hita hanelingelina intsony izy. Nefa mahatsiaro manenina ihany e. Ary mametra-panontaniana foana hoe ho vitako ve miaina tsisy azy manomboka eto? Nisy famaliana be teo aminay mianaka omaly alina. Nanao fara-teny tamiko izy hoe. Tena leo tanteraka anao ary finaritra a! Arakaraky ny hoe nananarana anao ity no nampiova anao hidingin-drambo tanteraka. Inona moa no tsy efa nataoko tato mba hampiova anao satria mba te hanana ny tsara aho e! Nisolo vaika anao tany am-ponja aho, nanaraka an'ireo sitraponao rehetra saingy indrisy, tsy nampihetsika ny volomasonao akory izany. Ankehitriny dia efanao hatramin'ny nandatsaka ain'olona. Nasesika iza loatra ianao e? Ampy izay ry finaritra a! Ampy ny nieretako an'izay ditra vitanao an-taona maro izay. Tsy te hahita anao eto intsony aho rahampitso maraina. Mialà eto ary eto ary ny entakelinao. Mandehana any amin'izay hahafaty anao any. Enga anie ho tonga aminao ireo fijaliana ratsy indrindra ary ho zoniko tsy ho sambatra mandrakizay ianao na ho aiza na ho aiza. Na hianatsimo ianao na hianavaratra ianao na hiankandrefana ianao na hiatsinanana ianao. Antsoiko ho tonga aminao izany tody izany, hahatsapanao fa marary ny fon-dreny niteraka anao nefa nataonao tsinontsinona, indrindra fa ny aina misy vidiny nalatsakao. Tsy naleoko-peo nanoloana an'izany ozona miraradraraka navoakan'ny vavany neny izany. Vao nazava ratsy ny andro dia niarina teo am-pandriana iny tsy lesy ry Njara. Vatana efa mihenjana efa mangatsiaka teo am-pandriana ny vatany tao an'efitrano. Lasa lesy Rabofy a! Lasa tsy hiverina intsony. Aoka lesy izay a! Aoka izay fa ny maty efa tsy hiverina intsony letsy e! Mahaiza mandamin-tsaina lah fa inona intsony moa lesy no azo atao a! Tena voafatotra lesy e! An? Voafatotry ny olon-droa nataoko tsinontsinona. Indrisy, tsy te hiaina intsony ary Njara a! Fa hono aloha ity, fa nanozona an'lah koa izany ry Fanamby e? Eny lesy a! Manaraka ahy foana aty, tsy mety afaka ato an-tsaiko mihitsy ny ozona nataony ahy. Mafy lesy ity ry Njara a! Tena mafy. Tsy ho afa-bela amin'izao ianao finaritra a! Raha mandà tsy ory an'io zanatsika io ianao dia ny tsinona io zaza io zaza izay ataonao tsinontsinona no hanaloka ny androm-piainanao ary tsy hahita mangirana izany mihitsy ianao. Mifantsika tanteraka ato an-dohako daholo ny teny farany nataony io e. Zao letsy a, hevero ny amin'ny sisa, mahaiza ialahy mamindra. Tena fatotra sy vaovao mandrakizay ity mahazo an'lah ity a. Ny olana mantsy dia efa samy maty daholo ireo olona izay nanozona an'lah ireo a. Kanefa izy ireo ihany no afaka mamaha ny fatohana mangeja ny fiainan'lah. Fa tena tsy nampoiziko mihitsy kosa aloha ny nahavitan'lah an'izany habibiana mahatsiravina izany a! Dia tsy nisy fisalasalana kely akory ve lesy ialahy teo am-panatanterahana an'izany e? An? Aza ampahatsiahivina intsony lesy izany. Oh, ity raha finaritra. Efa nanenenako a. Aza latsaina fa efa mibaboka tamin'ny nataoko e. Dia tena tsy misy hevitra intsony tokoa ve lesy ny hamahana an'ireo fatotra mamatotra ireo? Izay izao no mba ilako torohevitra amin'lah. Hmm. Ampio aho lesy ry zoky Njara. Ka zao lesy ry finaritra. Misy olona mahay zavatra izay any an. Dia omeko an'lah ny adiresy misy azy. Lazao azy sao mba misy vahaolana ihany any aminy. Dia ento am-pinoana letsy a. Tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao letsy raha finaritra a. Ah, misaotra zoky Njara. Hariva sahady ity ny andro marina. Soa ihany aloha fa azoko androany izay tena ilaina e. Andro hafa indray manangona an'ireto tavela anaty lisitra ireto. Hum, ary aleo mody amin'izay aloha sao dia ho tratra alina aty ka tsy hahazo bus intsony. Sady mety hisy ilàna indray izao ny bus ao an. Tena ho tratra alina raha izao ka. Jerena mody kelikely ity Analakely ity fa misy atao ihany rehefa miantsena. Voadidiko mihitsy izy teo fa mbola misy ihany ny entana tsy azo. Hum, ohatray. Andraso e! Finaritra ve itsy tazako itsy? Sa sa mety mba olona misy itovizany endrika aminy fotsiny? Aleo tazaniko tsara ihany ka! Tsy mino ny saiko hoe i Finaritra ve dia ho lasa mpangataka sanatria? Tena tsy hitako aloha ny endriny amin'ity volombava be ity e! Io fa mitodiky ny adala. Ary mandinika be aly ery fa tazany angamba aho. Aa, aleo mihitsy andaniko iny ka. Oadray! Ary to, to lasa nitsoaka lery e! Tena tsy diso aho fa finaritra mihitsy le teo iny ka. Tena niafara tamin'izao kosa ve e? Dia niafara amin'izao kosa ve raha finaritra? Ho jereko any iny sao dia izao ihany ka. Dia nankaiza ary izy teo e? Io iny. Finaritra! Finaritra ô! Ô le ty finaritra! Aza itsoahan'lah le tsy hafa i Njara ihany ty a! Finaritra! Njara? Fa, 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 fa Njara izy ianao a? Ah, ndray kosa lesy e, dia adinon'lah sahady ve e! Njara lesy ty a! Le akaman'lah ihany lesy e! Njara. Eny letsy e. Herilahy tokoa ve letsy io? Eny hoa, za hoa ty. Andao aloha hiala eto fa tsy tsara ny miresaka eto letsy e. Andao aloha e, raha mety ialahy dia andao any an-tranoko mihitsy letsy finaritra. Aa ka, ok izao ihany e. Tsy ho any aho e. Finaritra, andao moa letsy a. Aza dia manao an'io moa letsy fa andao a. Eto no mety amiko. Efa izao sisa lesy a. Menatr'olona aho. Azafady lesy fa lasa nampasiaka an'lah ny teniko teo a. Tena miala tsiny e. Ary aleo ary eto tsika no hiresaka raha izay no tian'lah atao e. Hono ary ty, efa ela ve zany no teto Analakely ohatran'izao ka? Ie, efa ela ka. Efa voaozona lesy aho. Ah, lesy e. Na nento noheveriko hangoraka aza tsy te handray ahy intsony. Ho aiza moa ny tena raha iliky ny olona e? Tsy aleo mangataka ohatran'izao e? Aa raha finaritra fa hono letsy e! Fa tsy narahan'i Langa le torohevitra tamin'iny kosa e! Za zao mba nihevitra hoe efa niova be ny fiainan'i lahy taorian'iny fotoana nihaonantsika farany iny kosa anie e! Le adiresy ve? Ie! Efa tany lesy fa zao mbola ahitan'i lahy zao ny fiainako a! Resy te mangina no azo atao. Aa aza kivy lesy a! Any andro any volana mbola hisy maraina vaovao ny fiainana. Aa zao lesona efa fiainako ka. Aza tenenina amiko intsony ny ankoatran'izao. Hum tena efa mihariva ity ny andro letsy e. Tsy haiko izay ho fotoana hihaonantsika sy ialahy indray a. Ialahy ity a tsy mety ho any an-trano. Ka mba raisiko izy ity ho fanampiako an'lah. Kely dia kely nefa iny aloha fa iny no misy aty amiko e. Tsy maintsy hisaraka tsika fa mbola hilahatra bus io. Sady efa araka elah ihany lesy e. Misaotra lesy e. Elah zao no tena namako ka. Mankasitraka e. Dia tongava soa lesy e. Misaotra mampahery. Inoako lesy fa mbola eo ny tsika sy elah. Veloma mandra-pihaona dia mahereza raha finaritra. Veloma lesy zoky be njara a. Dia mba vangivangio matetika e. Izao tokoa ny vokatry ny ozona tsy voavaha, ny aina manan-kasina, ary masina koa ny teny voavoakan'ny vava. Fatotra roa samihafa no mangeja amin'ny finaritra ankehitriny ka sarotra ny hamaly efa toa na teo aza ny ezaka. Efa tsy voavaha intsony mihitsy e. Oay te, iny e misy bus malalaka ko. Tsara vintana kosa ialahy aloha e. Soa mba tsy be olona loatra ny lahatra kosa androany ko. Ah, isaorana anie ny Tompo. Tsy maintsy mbola hiverina hamangy an'lah matetika aty aloha sy ny namako a. Namako foana lah na nisy aza ny olona teo amintsika. Efa namena an'lah ary inoako fa Namena koa ialahy e! Mampahonena loatra izao toerana misy an'lah zao. Hitady vahaolana aho ho an'lah e! Mirary soa lesy raha finaritra. Gasy Titan Taragasy. Voafatotry ny ozona, tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nalina ny lafiny teknika, Dida Montero. Namantotosa, Djihad.